Fahiny, aza ho tsika sitraka amin'Andriamanitra ary lalana mankany amin'ny fiadanana ny hamamy fatoran'ny faharatsiana sy ny hanaboraka ny feon'ny zioka sy andefa ny fampahoriana ho afaka ka tsy irimbelona amin'ny namanao ianao zay atoko fahavalo amin'ny dimampolo andinin'ny fahenina ka hatramin'ny fahavalo fanapaha-kevitra lehibe sady ekina ny firenena ary ahatongan'Andriamanitra hatsiaro ny firenentsika ka hamonjy azy ny amoahan'ireo rehetra nogadraina na nosamborina tao anatin'izao krizy izao fa tena miain'ny fisetoany ny fatotra sy ny alahelon'ny fianakaviana izy ko anaovana iantso avy ny anaovany zany aingana sy maika fa raha mbola misy olona mijaly na mpijaliana eto dia tsy mbola hositrana ny tanytsika satria testa amin'ny olona manao zany Andriamanitra ary testa amin'ny firenentsika ary ampiana kely manao hoe izay mpitondra fahavahana manomboka androany dia hetsika mafy be amin'izay famoahana ny gadra politika rehetra izay ny fanamarina tena ka miasao amin'ny fifamelan-keloka sainy ratsy avy amin'ny devoly ny hoe tsy afaka amin'ny famela amin'ny tsy afa devoly io aoka hay mamela ny hafa tahaka izay namelan'Andriamanitra ny elotsika isika vahoaka rehetra mifandeferaka amin'ny famela heloka ianareo tahaka ny namelan'ny tompo ny elokareo loka mba hamelanareo ny eloka hamelanareo eloka kosa efesiana toko fahatelo andinin'ny fahatelo ambin'ny folo eno tsara ty fa anaonay amin'ny soratra lehibe izany soratra izany anao zany asy zany ny mpitondra fivavahana ko eto ambavaka fa raha tanteraka zany dia mifarana ny krisy efa vonony zay no ny amin'ny tompo ary atomboka avy atrany zany asa masina sy sarotro zany avelao hiasan'ny tompo fahainy io raha misy miziriziry sy tsy manaiky zany lalana zany anefa fa te hampandohalika hatramin'ny firenena satria azahoana tombontsoa zany na misy tombontsoa ao faharovana hiditra midingana avoavo kokoa sy mafimafy kokoa isika kanefa tsy hisaraka amin'Andriamanitra sy ny sitrapony izahay mpitondra fivavahana izahay mpitondra fivavahana dia mamerina indray fa manaiky loha laharana hitarika izany fa tsy hamela ny vaoka irery tsy akory ko manao antsoavo amin'ireo zay mbola misalasala ny amin'ny filana maika ny ampivondronana ny hery tsara rehetra eto amin'ny firenena izay dia ireo izay mikatsaka ny ilaminany tanindrazana mba hiaro amin'joro homanda hiaro ny firenena hitantsika fahandroany dia ny amaro ireo sikajin'olona nanaona ty hetsiky ny mpitondra fivavahany ty ray ampiana folo fa tsy ray ampiana ray zay tanteraka teto androany farany ho jesos aza ho isany zay tsy mino famino zao natoko faharoapolo andiny fafito amy roapolo aoka tsy ho anisany zay tsy mino sika ka ilaza hoe izany ve de hitondrana ho amin'ny fandresena ho jesos sambatra kosa zay tsy nahita nefa mino raha mino sika dia ho hitatsika ny voninahitr'Andriamanitra fa tsy fahitana no andehanantsika fafinoana satria efa faran-draha teo zany ka ny anapiako azy dia ny hoe mifona amin'Andriamanitra sika fa na dia tiaka antso ty azy tsy nisy nimotsika rehetra fa hoe ho azo tsika zao kiantso zao ary zao estrady zao dia estrady ny commune reo urbaine Tananarivo tsy nino an'izany tsika rehetra kanefa tanteraka izany ary izany mila zany hoe raha mino sika fahifarana ny krizy afaka fotoana vitsy tsy hoela hifarana izany krizy zany mino fotsiny ihany